Eny e! Anareo moa ny hery sy sandry, anareo amin'izany ny didy sy lalàna. C'est tout. Embonembona sisa no alefa, efa niova tokoa ny fiainana taloha. Herisetra satria na ny tenako ary amin'izao zany, araka ny efa ny zavatra efa notantaraina tamintsika mpanao gazety a, dia mbola misy séquelle kely le sandry amin'le fampisintomana tamin'le fisamborana. Ka amiko zany le izy dia tsotra be a, antsojay no natao a, fampihorohoroana no natao a, fanakombonam-bava no natao a. Satria maninona? Satria matahotra za Clémence kely ty a, atahoran'izy ireo hoe io fa mety hahavory olona ty olona ty a, dia manjary manahirana ka mety hiteraka hoe io tokoa fa hitabataba ny olona hoe miala amin'ny ben'ny tanàna. Zay ne le antony nahatonga an'iny zavatra iny e. Fa maninona moa zany ny olona no tapenam-bava? Fa raha manao ny mety ny mpitantana amin'ny sehatra rehetra izay misy azy a, tsy mimenomenona ny vahoaka. Ny ratsy hameno tsy atao satria loza ho anao. Za manana mental de fer indraindray, be battante. Fa ny zavatra nahazo ahy kosa tamin'iny a, narary ahy hoy za mantsy anao teo le herisetra. Fa ny tena narary ahy indrindra indrindra dia le fieritreretana hoe zao ve no hiafaran'ity firenena malagasy ity. Ka ny olona izay mijoro ao anatin'ny fiarovana ny marina sy ny rariny no samborina, fa ny olona izay voatonontonona amina raharaha izay iarahan'ny maro naheno kosa dia tsotsotra. Mino marimarina fa mety nifandona champagne ry zareo hoe tsy nahomby ny hetsika izay noeritreretiko natao, tsy maninona izany. Za de mentalement za ko manana mental na olona battante, za manaiky an'izany. Fa raha tao anatin'izay fitoriana impito izay na Madagasikara, matetika ahako no ataontsika hoe ahoana re ny ilazako azy e, somary milatsaka ilay mental ary mitomany, za tsy manafina fa nitomany aho ary. Miala tsiny namana Gasikara. Ça va ianao aloha? Sa tokony misotro rano kely aloha? Ah, tsy maninona. Misotro rano kely. Efa nisotro rano kely aho. Lay ao ambony tsy andrinareo andrinay Izy no marina izy no itokisanay. Tsy misy adino amin'ny fitsarany, samia mizaka ny asany.